Ilay kambana Nariala. Masomeva! Wow! Avia dia nao. Za ty tokony mama mbala setry nanasa kapila e ave mbala avy nitati-drano. Ary aiza ko mono regny? Eh tsy haiko e, igny ma misy raha tia ataony fa tsy hirendra fa. Za kony tegna fa gaga amin'ny hely fahagnanao regny e. Zaza hely tavandregny edy magnano raha karaha igny. Anao edy kony mbô handrendregny amin'ny raha tô e. Izy koa igny igny efa tsisy hevitry raha magnano igny. Nefa izy anadahy tegna tokony ho hisy fagnahy edy nilefaka aloha. Lehilahy hely tavandregny edy magnano raha magnano igny. Eh eh. Asa mba hanankory eky tsika e mama aminazy igny. Ehe tsy haiko eky e. Anà zanako mbô misia fagnahy e, tanà jalintsika tô fa tsy ahignina. Oa za fa misy fagnahy be i mama tanao za tsary mirendra i. Ah, ya ko magnan'io fô ndraiky tanà tsara. Ko hagnaraka le fahagnanadahinà igny. Zahay jiaby ty kô lefaka mba zôvy kô ly iandraindranare amy zanakanareo. Ehe, zay boka nagnanaovagna zy maro, ao ny lefaka ao ny misy fagnahy, tsy maintsy misy ao aby raha zegny. Eh boka tsy mety misy olo hagnaraka fagnahin'olo fa adala igny e. Za zeto hitanà efa vany fanasagna lamban'olo. E kô lazinare eo. Eh, za tegna mbô fa reraka e. Ke zegny edy bôka mamantony mampikofoko za i. Zoky tsara ma tsara magnano. Izy amin'io fa tsy mianatra ko. Tako fa tsy haiko raha ataoko zigny e. Izy boka mama tokony mba anarinao hely ndraiky sao de izy mba hiôva. Za kony efa isan'andro mivôlagna azy e, mbola i fô tany. Asa mbô leran'ino koa izy hiôva zegny. Anaro. Ataovy eky raha tanà fa andro kony efa matsagny. Sady izy io ndraiky fa ho efa. Oa zalahy e! Ato moa mbola tsisy an'ny masaka zalahy? Anà moa ndraiky nagnano raha tena hita hanigny masaka mandehandeha foagna. Ary ino moa raha atanareo ato an-tragno akato? Miasa fa ny aminà tsisy asa tay. Mandeha magnaraka maboto namanao aby regny fa nino anao tsy mihinagna akagny? Ya, tana maboto boka za ze, maboto fahitana za ze. Ary nandresy za hendry? Asa, hendry za matoa karaha tô. Na tana zany moa mbô madio mitovy amin'ny namako regny. Za za tsy nanjary mantsy, tsisy azo tsisy azo azo tavandregny. Irahigny raha raiky mivandriky be ke. Zany iala nama mais za tsy nanjary nateraka na tetsy ny tirena hôrogno tagny. Asa, zay fa geda toko mbola asiatsiahagna. Zay nefa geda fa tsy tokony asiatsiahagna zany. Izy koa hay nagnaniboka na i fa fa natazana. Ais, zay fa geda fa mahay mamaly toaka atazana, ah tsy possible baka zany. Vao hanigny zalahy amboary malakilaky e. Zay fa reraka mandeha mirendraka mbola tsisy raha masaka raha akato. Hanigny mbola tsy masaka anà moa maregny? Anà zenda mangalaka rano akagny, milanja. Are moa zandriky igny za avy etoa izy ke ary tsisy rano ake. Are moa izy. Izy fa moa tavandrena hagnano raha jiaby igny tsy mbo hitanà izy efa diska magnano raha jiaby ake. Za hi fa diska mandeha manasa akagny. Sss. Anà igny mandeha hegny magnaraka lalabe tsy hainà direction nazy. Ah za ialahy oe. Ah oa zalahy. Ary zegny, ireto efa zay herika masahan'ny hany. Raha ambarako anà, ary namana namana isan'andro io, mpamaky tragno zireo, sao dia tsy hainà fô. Sa na io mbô mpamaky tragno miaraka amindreko? Zany e! Mpamaky tragno za tragno tsika moa ndraiky novakinay an! Sa tragno zo? Nahitako merin'ologno marigny na io. Ih tsisy mpamaky tragno zany, zahay bandy mise mileo amy tanàgna aketo, ke ino olagna? Ino olagna oa? Andro araiky re azon'ny polisy milay tsara boka nare avy am prison agny. Anah koa tsisy vary fotsy volagny fô fô tsy zany aza ma raha koragniny aminjany eky fô zanak'aky. Ke na ino nandeha moa mbô indra ndesina avy tagny? Tsy tagnina am-pôlinay fô. Ya za boka agnatogna anah mamako ndeha nambary. Ka marigny e. Anah ndao agny e, haiko fa tsy raha tsaboigny. Hum za handeha boka fô zy moa ataovy malakilaky hanigny fô andro fô matsagna zay koa za zay kony désert mbola hamonjy namako agny za io e. Ary igny any tsy hanigny masaka désert zegny e, ndao feky mandeha mamonjy programme anah. Tsy efa nore koa ze zegny. Ino moa raha idirana aminjany na re tsy namasaka hanigny ty ka na io boka nitavan-dramamana ty. Tavan-dramama ke anao ke anao tsisy raha atao ike. Ake tsisy rano, anah fa geda be anah ne mahatonga rano mitati-dranontsika akato e. Ia rano io boka havahavoa ze koa tsy elegny anao tsisy. Tegna andraha fa hologno. Anah manginangina nda amboary malaky hanigny fô mamaka reraka ho nambarany anah io tsy raha ilagna anah ko anah io anah io mboly vangoko tefoko anah io. Anah edy tsy raha ilagna anao asa misy mpiasa anao e ary za azoko am commande igny. Ary mbô ino mora anatana ty. Anao koa ty hihinagna tokony mody bonne heure mbô magnandraha fa tsy ôlo ankilifahina e. Eh za ialahy oe nda amboaro hagny hanigny. Asa misy mpiasa anao eo. Zao tafandriana handry lalahy be otrizato tsy zay tsy olo sarimbavy. Anah boka tokony mba mangala mangala rano fa tsy raha hembigny hologno milanja ke. Eh za aza ianaragna valivaliagna magnanjany fô anah matiky anao za sahely otry anao i zany zokinah tsôtsy anao e. Ia anao zôko fa anao tsisy fagnahy ke tsy maintsy valiako ze raha ataonao ataovy. Anah mila tefoko anah an. Alifasa bôka. Ha ialako anah aketo fo tsô foatiky zaza i. Zanakà mame! Haiko aminao edy e, indao e. Afa pare moa hanigny ka? Ya fa pare. Ah, na zay fa tonga de mandiana fa tsy de tara lera e. Ke nanakôry mamama izy tao ô? Eh, za ko tegna mbô namango eky nilafidafiky tamin'ny tompony fa eh efa takatra loatra ka zegny e. Ary zy tsy vaky tragno zegny aby nahatakaragna izy. Ary ino fô? Nandrava poketran'olo ao bazary zegny. Zegny mbô marigny. Ary ino nahatonga izy takatra tsy izy fahamarinana edy zegny anah foko mbola matoky fagnahin'izy io za aminah. Igny fa tsy nanjary fagnahy. Ehe zandriko mama koa magnatrika hanigny agny za mbô hilafidafiky hely amindreo asa raha mbô hikehindreo edy. Eh za ko nefa tegna tsy haiko raha koragniko aminazy igny e. Anah kontonian'ny polisy re valia tsara be ny raha koragnindreo e. Za ndraiky andeha am tompony raha io akagny. Agny za mbo milafidafiky aminazy sao de mbo azony mbo azongaviny fô. Sady raha magnano zegny mama izy koa ohatran-draha pôketran-dre zegny koa mbola aminazy ampody amindre ke. Hitanà moa tany natandre zany? Za boka avy agny mbola hikoragna aminazy, tambitambeziko izy, izy koa mbola aminazy, pôketra zegny fa ke ampody mba hankamôramôra raha. Ah, ndao eky anà fa lera mahay mandeha fogna e. Oa, ze mafa am firy marigny? Ah, am firy moa izy io ao e? Mafa 11 heures e, za tegna handeha moa tsô de takatra raha mifody eo. Manda malakilaky e! Zay fa lôsy za e. Agny anà salakady magnano bazary e, tô Ya. vôla tô. Raha hagnano tô fa moa antegna tô, zanaka hely tavandraigny izy igny, niafarany igny. Koa heky nagnano igny, za tegna tsy nagneky raha novolagnin'ny papanao reo e. Alende zare roa samby tena iza koa tegna marigny amy raha tô. Aiza le nisafidigna edy nagnano raha nagnano igny, tegna mbô le diso safidy eky zahay tô e. Antegna ze mamelon-tegna, tsy ampy ihany. Araiky mianatra hely koa igny fô hagnampy an-tegna, ary mbola tsy adidinazy hagnampy an-tegna fa izy mbola an-tegna feky mamelogno azy. Eh nitsaboigna tambagna an-tegna tô e satria efa tô dôko ny lahatra aminazy. Ela ny ela tsy maintsy mbola ho hita fô ny marigny. Zao koa raha natandre tagny e, nagnampy ôlo e, nagnampy koa ôlo sanany nitory azy. Regninahy zany? Za ko mivolagna aminao. Mitandregny e. Olo zovy koa managna amin'ny fitoriagna zegny tagny e. Ah misy ah misy olo very lecteur zay. Lecteur zegny very ke izy natany nangalatra izy. Re zegny dôko mama fa magnararaotra izy takatro ao feky nagnodiagna raha jiaby dre raha jiaby ndre very zay e. Eh za kony tegna za tô raha ho toragna feky amin'ny elo fahagnazigna e. Oara, izy kony zegny tegna tsy nagneky olo zegny asarotin-draha e. Tsy magneky hely aby izy koa tsy angalagna ondro 300 zany e. Ohatrino mama? 300 e, aiza ahitantsika raha magnano zegny? Ma misy olo tsy mandiniky dialin'olo e. Eh, tsy magnino zegny e, fa zegny hitandre fa mety ke. Zegny mama zay fiaignana e, na raha ho antsika fo efa tsy ho hita ke. Ke atao akôry, firy tagno eky gadrana zegny prison akagny e? Ke zegny ko mama ko ay fiaigna e, antsika ko tsisy raha hohanigny e. Eh, zagny ndraiky e, versement ny fanasagna sy ndraiky pasy rehefa kony atao akagny e, aiza koa raha hinanagna avy. Are ko lazinaka aminy mbola e sode za ty mama tokony mijanogny mianatra e. Ke agnakôry? Ke aiza ko ma vola andeha agnifagna ekolaziko agny e fa zegny. Eh, tsy haifako ny raha tato e. Anà ndraiky mianara fogna. Ke anà boka mama fa mampalahelo zaho. Ke fa zay ny lahatra ke takôry. Ehe, anao ndraiky koa fa minenagna zegny, ataoko akôry e. Tsy maintsy hitaintsika e fogna fagnavôlana ekolazinazy. Ah, fa ke izy ma vola i amezagna le tompony lecteur ndraiky tompony poketra i sa raha manankôry? Ia, amegny zare. Na lecteur very koa zegny fa azony e. Tsy haiko fa raha tegna mahasarotiny azy, asa izy vignitry loatra donc. Izy re ko mama tegna tsy mitidialin'ologno za ze. Eh, tsy maintsy mbola ho hitandre fogna izy e. Izy koa za tam place-ndre raha nahy koa fa azoko magnano zegny za rô tsy sarotiny eky e. Eh, zegny kony tokony ho izy fa tsy ke ny ratsiam-pagnahy ndraiky e. Takôry. Olo amizay kony efa io edy raha asandreo e. Eh, Raha hely, raha fa nazy efa hitany, ahitagna vaniny fogna. Eh zegny ndraiky marigny e. Salaka de tsika fa mijaly tô mahay raha rotondray fogna eky. Asa heverindre fa manam-bola donc antsika io. Reboka tsy mahay mianta ologno. Hendreboka mamatsika tsy managna atao ndre karaha io. Za io bôka misy raha tsy eky agnontaniagna anà papa e. Aa, asa ino raha tokony entiniana azy e? Raha tompoko tsy eto mazava aminahy copie toy akato. Ia. Ke manankory tsara be nisy toy? Ah, Zida e magnano zao. Araka ny efa nivolagniko taminà igny fô, somary sarotsarotra boka nangalagna copie-nà ity tamin'ny mamana niteraka anà ity ke mahazany tsy maintsy nitadiavagna làlagna tegna gidragidra tokony e raha izaho nanagna namagna tamin'ny commune tahogna mbô nindesigny nitadiavagna làlagna nagnamboaragna copie-nà io fa kô tsy zany izy de tegna tsy ko sarotro fagnamboaragna satria anao tagny tambanivohitra tagny boka anà teraka teo fa tsy teto ta Sambava teto. Ary nagnino mô ino mô raha tsy eky tsy nagnomezan'ny mama raha zany? Ah, tsy hoe mamanà anie tsy nagname izy io e, fa zare nangalagna copie ta sarôtiny hoe izy zany mamanao tsy nitera- hainà bôka madamo anahy igny mamanà baka tsy hoe madamo anahy, hainà bôka mamanà igny fô sarotro magnino malaigny andeha lôpitaly, malaigny zany izy niteraka lôpitaly fa tiany zany izy an-tragno fogna, angalagna am-pagnavana igny efa tany maha-pare ho azy edy, zany bôka natany ke or nefa igny mahasarotro be fangalagna copie kô tsy mandeha miteraka lôpitaly ary zany raha fa volagnako azy andavanandro, anà andesigny lôpitaly miteraka e, ehe izy tsy nagneky, zany nahasarotro fangalagna copie-nà ity. Ny raha mahagaga baka edy e, mama niteraka zany tsy haiky e, Ha? tsy haiky satria tsy ary hitako ake mama, Aia! aiza izy? Ka le mama vadinany tsy hita e. Pôzy hely baba. Pare, ny raha mahagaga za baka edy e, na mamako tsy nisoratanare amin'ny copie-nà ato. Izy io baka magnanjao baka de izy ary izy lah karaha olo nandaligny fianaragna avy eo magnano sary tsy mahay zany. Za baka misy raha tsy mazava aminahy baka raha toy akato. Zao izy, ôlogno bôka koa tsy misôratra amin'ny fanjakagna ôlo fivadiany mazava ho azy misy araikiraiky amin'ny ray aman-dreny reo zany tsy hisôratra ke zah zany nisafidy aleo izy soratagna aminahy hoy zah e, zany tegna safidy anahy, niarahanay roa nanapaka ndraiky izy zany fa hoe alô zah hiadany zany hisôratra aminazy, zany nifagnarahanay tamin'izy ity. Ary aiza moa mama? A, mamanao izy zay efa nisaraka fa tsisy raha nifankazahoanay igny izy koa fa nandeha igny avy lay agny zah fô sitrany amilefaka zahay roa eto zany fô kisafidinahy taminazy ity. Ary ke tsy an-toeragna eto zany izy amizike io a? Izy aketo fogna izy fô tsy haiko mandalondalo zany fô izy eto mandeha fary Antananarivo agny zany e. Za mbô tiako hahita azy e, izy koa sendra mandalo eto regninà mba ampandrigneso zaho e. Ya, volagniko ndriky anà izy koa. Ary nanakôry moa rahabenà tagny, dossier-nà tagny rô? Eh, fa hiasa amin'ny herignandro zany. Amin'ny herignandro ambony? Fa mandray poste ia. Ke are zay zany efa hitsara ôlogno e? Ia, satria fa vita fianaragna ke. Zany? Ha, afa nahatafita fogna zah zany. Are koa tsy diso anjara babè. Oh, are zanako mbô ampiampy azy hay adanare fô fa fôndroko ny vôla lany taminare zay nampianaragna anare io e. Are ndraiky tsy adigna fô zaho mila raha mazava fogna ndre. Ia ehe, io ndraiky tsy maintsy ho hainà miandalagna fogna raha momba i zanakô, matokisa marimarigny anà. Ia, zay fa za io andeha hela agny e. Anà io moa mbola misy dossier karakaraina? Ia, mbola handalo hely amy région agny. Ah, ary mi volagno raha soa ao akao e, raha mandeha bazary izy. Ia, tsy Andro io magnino. fa mahay matsagna. Ia. Ia, zay fa za lasa e. Ia. Hitanà raha tany igny, igny koa nefa afaka avy agny efa firindragna edy raha tany. Tsy amposaoragna izy mbô afaka hely igny tsy hipetraka an-tragno koa. Izy te mama ma tsy nivolagninao. Za fa nivolagna azy fa za andeha keo izy izy jusqu'à zay tsy eto nipody. Afa io boka raha nivolagnako anao, aza ifegny agny. Zahava izy e, magnano koa. Ke tako raha zanaka ke banjegny fa zy gadra kany. Ia, marigny koa zy zanakanao e, izy fa hamono anao ke anao mbola sara-dalako aminazy. Nankory? Ah, zegny tegna marigny. Za tegna fa tsy haiko ny raha atako e. Asa zy donc mama miandry Zagnahary magnanatra azy. Ma, asa hagnakory eky leran'izy hinanagna aminazy tsy toragny. Fa zy ndraiky mama donc mba mety mba hiova hely izy mba hagnanognano raha an-tragno ato. Ya, izy koa misy fagnahy boka mahay zegny. Izy koa ohatry zegny, izy igny no fa lôsogny, iny raha natany igny. Na vôlanazy amin'igny mbola tsy voahefa antsasany. Antsasany ndraiky efa azo ndraiky agny. Mitady raha hanisohagna azy baka izy igny. Ambilaizy igny ihany tô mbô volagny hely mbô mandeha mitsakaraka vôla ny fagnarahana tany igny. Zaho mama an-tragno ato fa matin'ny hasa mandreky ery mandreky ety izy igny havy zatra toloram-potsiny fô za io fa nampody tsy nahefa aminazy. Asa zegny izy ka avy ake tsy saigna hanigny feky. Zegny edy tsaratsara aminazy io kô vô zegny baka izy misy fagnahy fô. Satria baka izy avy avy agny efa zatra mihinagna fô ke andro araiky izy tsy mihinagna mbô mahay miasa fô. Donc amizay baka izy tsy saigna hanigny na hipohiny aminazy. Pa, za ma tsy mahay mamaly. Ke na dôka hamaly e. Na izy tsisy raha ataony an-tragno aty ke zany kilofahiny he, fampitany edy. Na de za zandrizandry zegny. Ke mankôry ma fianaragna anazy e. Za ndraiky ma manafoka BEPC mô. Le toy ny ianaragna amy seconde fô école any somary miakatra e. Zegny raha tsy ampidirigna amy fanjakagna moa. Zegny tegna fa tsy voahantoka eky raha magnano zegny e. Eh, ze ataonao azy fô mama e. Ke na ndraiky ampidirigna akagny moa tegna mifegny mianatra. Tsy maintsy mifegny fô. Mifegny edy za fa magnambara anazy zegny edy e. Ary ino mama raha tokony azoko agnampiagna anao? Ah, mandeha magnatitra lamban'ôlo reto agny. Sao de tsisy ankoatran'izegny eky. Eh, na avy avy any za ndraiky fa handoky reto. Ana zay mandeha magnakatra lamba fa zay fa reraka handeha. Ya. Indao eky fa androko nefa hariva e. Ya mama fa magnoma. Ke kabarinao ô? Eh, tsisy kabary eh. Fomban'ny mpianatra boka mba mandeha mandalondalo hely amin'ny namagna andindrigna kahie zay boka tsy nahavita leçon ta l'école tagny mbô ndindrigna kahie hely amy Soameva. Ah. Aiza ma izy? Izy an-dakozianay ao. Soameva! Eh, môna igny eh! Oh, mama avy! Amalakilaky. Iny misy namanay iny mizaha anazy agny eh. Karakôry Soameva? Ahoana e, vaovaonao? Eh, tsisy vaovao eh. Raha nanakôry e? Za io boka andindrigna kahie tsy nahavita leçon ta l'école tagny. Ah, ary ino mbola tsy nampandehanao nianatra? Narary boka kibonakahy tagny. Narary kibo eky. Tegna le nivalagna aby regniko ne. Anare mbô fegna mianatra fa mijaly kony zahay ray aman-dreninare mampianatra anare sao de tsy hainare fo zagny. Anare ka ndraiky mbô mifegny mianatra. Ia, mifegny mama, ambesa hely za andeha angala izy ato ambadika eto. Hôry nagnano narary kibo tokony volagniko zegny e. Zoma za. An? Tegna mifegny marigny ko zay ô mianatra e. Aô. Na za fô tsy masaky mamalivaly mpampianatra. Zegny boka tsy fatà lasiteny. Matoa izy nampianatra anah fa fahaizagna anazy zany. Sady nagniniako za koa afaka BEPC amy taogno ty mba ho lasa président tribunaly. Ah, tsara zany. Zegny tegna tanjognonakà. Ah, tohizo fa ho azonà raha tadiavinà. Ah, za ndraiky kony mifegny fo mianatra e. Ya, ty le kahie tadiavinao igny e, asa. Ya, izy edy ty, physique bôka izy ty. Ary aminao tsisy cahier histoire géo? Oa misy aminakahy ao, za olo tsary manapaka. Za io bôka mananapaka hely koa tamin'ny araiky igny, misy tsy vitako amin'ny histoire géo nakahy. Ya, andraso mba sy nandeha angala azy. Akory mama? Ah. Azao moa i, ah? Azao moa io za? Namanao avy aiza i? Mamy mitrika avy an-tragno avy egny. Zay ki boka raha koragninare jiaby ity io izy. Azao moa narô? Ah? Za naman'i Soameva. Ana zinga miala an-tragnonay akato. Regninà zany rô? Ah? Tsy mila tefiko rô, ha? Miala kely. Za. Sady anà ko mampiditra olo-tsaina akato. Anà ko fangotoko tefiko anao. Indao eky anao nama fa havoa lefoka be io e. Sady za ko tsisy doko ato fofon-toaka. Ary moa tsy boaka re vokoko tefiko re. Oh mama, mama, eh mona igny. Aiza mona igny za? Raha nangory moa anà io ô. Hitanao ka mama zay hitanao tegna ravoravo e, ravoravo afaka gadra. Rena? Han? Haravoagna ndesy fidian-toaka be moa nefa tsy mahazo indrahy. Tsy bazaranazy anody. Lasa moltigny. Anaila mbô satro hisy fagnahy e. Mbola tsy feko moa nahita agny. Na dia vôlanahy zegny mbola tsy vahefa. Anai amaregny mandeha mitady asa fa magnefa raha natanay. Tsy olagna izany. Tsy olagna zany. Mila mahita asa na maregny fa za fa tsy nahefa hagnefa raha lahalatra tanarevy agny ndraiky za mpagnefa izy. Ehe nefa misy fagnahy e. Tegna tsy mahay nory. Misy fagnahana ze. Misy fagnahy nory. Azonao no mama a. Tanao tegna tsy tiako raha tanao olo tery raha ampidipidirina an-tragno regny a. Ana io tegna angala baraka za ana io e. Naventika zigny zaza igny kô olo be sy nankoraky za togny any. Hono midriky avy agny mbô mahay misy fagnahy izy koa na io misy fagnahy marigny. Re hanigny. Re hanigny za. Hanigny. Ana io midriky avy agny kony efa hanigny edy e. Ah ze, Nori tsy maintsy mihinan-kanigny e, a? Nori. Ana atao agny ndraiky hamitoka be. Nori tsy mahay Nori e, a? Avy fotoagna baba e, ka voatery zany tsy maintsy ande hamonjy asa. Ia. Ka isaoragna zany nareo amin'ny fitarimiagna nandritra ny helahela zay jusk'izikiwy, ke ande hamonjy fotoagna, ia ande hamonjy poste agny amy tany efa nambaranao igny. Antsohihy moa toerana nivolagnina teo? Ein ein. Ia, eh malaza mafana koa tany zany e, karakaraha mitovitovy atao fa atao mbô magnoragnôragna, fa agny zany karaha tsisy ôragna araka ny faharegnesako azy zany. Zaho kony tsy dia haiko loatra raha agny e, fa ny raha haiko hoe agny miasa voatery tsy maintsy mandeha miasa agny. Ya ehe igny zanako tsisy fisaoragna e, io edy didin'ny ray aman-dreny mikarakara zanaka biaka mbô ho tafita, ke anjaranareo am'zay neky zany magnano valim-babiagna aminay ray aman-dreny fô araka ny koragnantsika teo moa zany de mbola misy zavatra zany tiako ampahafantarigny anà momba ny fiaignanantsika tô fô io moa raha jiaby mandeha am'fotoagnany, anà zay moa andeha hamonjy asanao satria moa anà zay efa nampagnomazahazon-draha ke mbola ho hisy fotoagna zany antsika hifanôjy e satria o zaho ato ho ato misy raha matetiky tegna hidiako Antananarivo agny ka tsy maintsy andalondalo Antsohihy akeo, aka zany zaho mbô manitr'andro hely na herignandro na telotelo andro aminao aka aminjany antsika mikoragna tsara be zanako e. Ya, ehe, zay izy fô andro hafa zany mitantara azy sady tsy izy koa hitandregny zany antô tsy hafa edy dia atô. Ya, sady zay lesy ty, ke Tomobilinareo zay moa le direct sa mbala momba Diego e? Moa tegna fa izy kony e, tsisy sômasôma chauffeur ka tegna fa izy hozy izy tandremana re tara fô manjary mampanahiragna. Ya izy koragna fa napetrako taminà ela jiaby ny zanako, asanare io asa sarotro e, satria o hagnagadra ôlogno zany Izy io moa tsy voatery hagnagadra fogna fô hitsara ôlogno zany asanareo fotoagna io ka ataovy am-pahamarinagna zanako e mba tsy hisian'ôlogno hankainkay amin-tegna satria ratsy raha kô alahelon'ôlogno isan-teteky mahazo an-tegna manjary tsy mampanjary zanako e, zany resaka avy atsipitsipiky. Ya ehe, ny am'zany ndraiky anà matokisa papa fô Vognono za satria io tsy mampanjary firenena araiky kolikoly io. Ia, Ke ezahigny zany mba fahamarinagna no aseho am'zay asa zay fa tsy mamangomango ampitapitaka magnan'io fô i na somary ata ampitapitaka fa hitan-jagnahary fô. Ia. Ka noho zany dia raha za zany président tribonaly ary zay moa izany tokoa ny asa Ka ezahigny fa tsy ho hisy risoriso ekiny amizay fa ny marigny marigny ihany. Ah, na baka nanomoaly. Ke na zay moa fa mazon-draha tsara be. Za koa tegna mazon-draha e, raha ino koragna? Hitanà vola naloako taminà regny e, misy 300. Ouii! Namena reka agny vola 300 iny? Ary izy koa tsy amegny moa na moa hitanay te. Ya, sady zay ndriky bôka raha tsy afozako mama io. Mbola tsaroany fô antegna. Ke zegny ze mbola tsy voahefa e antsasany e, antsasany edy efa azon-drekany. Ke na tsy maintsy mitady hasa na magnefa zany. Ka na hasanakahy ze tô tsisy tsy mahefa zany hely edy. Eh, tsy maintsy hitady asa izy koa zany edy agny fagnazany. Ditry tsy ditry raha ata, ke na ze mbô misia fagnahy edy za fa magnambara anazy agny e. Ino koa magnodro? Zay tegna fa tsy hay fagnavotro anao eh. Ya mama, misaotra anah nagnanatra. Tegna fa tsy hagnano eky igny. Tegna isaoragna de na nangala za tagny koa tsy navoatana tagny tô na tingadra tagny dôko eh. Kanefa noho ny maha reny anah zany moa tsy nadigna anah zany ka na nikarakara anah. Marigny fô tegna naditry marigny za fa kanefa tsy natana nahakivy anah zany noho ny fitiavana za. Ke raha igny raha koragninah zany, ke hagnampy anah hitady vôla hagnofagna le mbola tsy voahefa zany. Ah, zegny boka tsara aminazy. Matoa ray aman-dreny magnanatra anare zegny, dikan'izegny ao raha. Afa tsy ho ela kony ho tampitry de le nifagnifagna raha io e. Koa tampitry miompy ndray koa. Ho azy lay e, ary za ko mbola tsy na raha samboriko mbola tsy haiky e. Ke na maraindry za mandeha mizaha asa. Ya eh, za ndry kony andeha fa tegna mbola andeha hizaha eh. Mbola tsisy raha zozony fô ko mbola andeha hizaha ndray, ahita ndray tsy ahita. Fô tsy hay bôka maraigny miakatra agny. Za te kony efa tafakapokapoko eky. Za io doko tegna tsy nahay nisafidy marigny zany nisafidy anahy io tarmigny e. Osy! Raha nanakôry, za te mô firy ma za nisafidigny, za te mô roa sa telo? Ehe fa zany edy izy, tegna diso safidy e! Anah ndao eky e! Zany e, ya amilay zany de vaza lay. Ino raha nokoragnin'i mama io? Raha tsy ko vonono moa za raha nisy namako moa ty sa za nisafidiny hono tsy nahay nifidy izy? Ary izy nantaniako hono ny nikoragna hafa. Humm nisy raha tsy azoko e! Asa misy namako ty, asa ity telo, mbola antaniako azy igny am fotoagna magnaraka e! Mbleh za nde hitady vôla zany fô eh izy koa zany edy zany ndraiky malaky mahita zany, mbleh za nde hitady zany. Ah, isaorako anao mademoiselle sa madame azafady? Ya, mbola mademoiselle. Ya, azafady. Eh, tegna isaoragna anao tamin'ny fagnomezagna lamoney igny eh. Ah, igny tsisy olagna igny. Antsika olombelogno baka natao fagnampy kôfa misy raha manahiragna. Ya, izy igny koa tsy nampianahy za tamin'igny tegna tsy sarotin'ny raha kô olo amy dokany igny ehe. Igny koa ny asa manankôry igny ekeko raha ôhatra manan-draha loatra. Ya, tsy maintsy magnanify baka ataon'olo managna. Ary Antsohihy aty zany mafana. Eh, entiko ndraiky tegna mafana eh. Ary tsy tia magnôragna loatra, tsotry sambava igny. Anao ma avy sambava? Aa, za io avy tagny ke voatery mandeha miasa tô. Ary zay taloha hozy mamako tagny koa nipetraka. Ah. Fa za tamizegny ndraiky mbala hely eh, tsisy raha azoko onogno agny fa teto tegna nahabe za. Zany? Ya. Ary re mô mipetraka aiza amin'ny Antsohihy eto? Ah, mipetraka agny Ambalakida. Ah, Ambalakida zany mô le avy amin'ny Avy amin'ny rond point iny somary mitsofotsofotro mandeha magnandrefagna igny. Marikitra ery balita mpagnamboatra kobany ndraiky seza igny. Ah, zany kony tsy haiko nambara zaho ah. Anao magnontany ologno fa tsisy tsy mahay. Ya. Ah, firy anare zanaka mamanare moa firy? Aroe menadahy fa le anadahiko tegna maditry. Maditry. Maditry tegna maditry e, tsy mieritreritra hijalin'ny ray aman-dreny ary zahay mamako sahiragna magnan'igny amin'io. Ary enao moa mbola mianatra? Ya, mbola mianatra za fa kôfa week-end karaha ty tsy maintsy mitaditady vôla hely hagnampiagna mama ô. Ah, ary izany somary mampalahelo. Mamanao moa afa antitra sa mbola tanotanora? Ya, fa mahazohazo taogno ndraiky izy agny. Tô zany mba misy hely 100 000 zany Azoko agnampiagna anare. Apitraho fô ramose e, sao de manahira. Ah, andeso fogna, io tsy magnino zany. Fa entiko agnampiagna anah zany. Zany anie vonjenah tarô de mba vonjeko koa anao e. Hitanao boka le olagna nareo olo am fotoagna ze ty magnome raha karaha io de misy fotoagnany agny izy manity antegna. Za tsy hanity anao am vôla fa amiako anah tô. Raiso tô i, raiso am-pagnajagna, aza mandà fagnomezagna zany. Ehe, misaotra anao basy e. Ia. Aza mihafahafa mahita za fa agnarako i Avotro. Ah, faly mahafantatra iavotro. Agnarana anakahy ndraiky Someva. Ya, ah, faly zany mahafantatra Soameva e. Za miasa amin'ny tribunal. Raha ohatra zany misy raha tokony ilagna za tongava. Ya e, regny zegny. Ya. Ah, andro hafa za mba magniry ty hikoragna aminà io ndraiky e. Ya, tsy magnino ndraiky. Mety tokotokony aiza ifankahitagna raha ôhôdraha. Za ty ndraiky ramose tsy de mirendra loatra e, kofa tsy andro tsy fianarana. An-tragno ao magnampy mama. Ah, zany? Ya, eo eo fo zany e, eo eo fogna fa za baka tsy dia misy olo haihaiky loatra amin'ny antsohihy toy koa tsa raha vosambako aminà koba hery nisy olo nikoragnako loatra e. Zegny? Hum. Ary aiza moa madaminao? Eh, ko mbô nanambady baka an-tegna tsy nagnantoy e. Mbola tsy managna ny tegna marigny e. Ah, antegna boka magnontany e, hainao boka sarotro mikoragna amin'olo manambady amin'ny fotoagna ze ty. Ndraindray haveviagny tefa maso fo mahazo antegna, mararaha. Eh, tsisy olo anefa maso anah edy izy ko avy aminah edy. Ha, raha mbô nambaka ny vinavinaigny karaha tsara ndraiky vaiavigny e. Mbô joroako zah miaraka amizigny, zigny koa raha. Ataony amin'inona agny moa sa manakory? Ya! Ho hita eo, ho hita eo zany fa za hihody fa variagna eto mandiniky zaza vaiavy igny. Ya. Izy ndraiky ny tegna mbô tsy voatagna eky e! Ela ny ela. Tegna fa tsy haiko eky raha ataoko ze io e, fa tsisy raha azoko resigny momba izy e. Raha nanakôry tsara be mama matsika amin'ny anadahiko igny e. Raha nidiran'andro kony antsika nahazo zigny e. Ke vola 500 zegny zegny raha mbô fangalarigny. Ke ino mama manahatonga izy ndeha hangalatra vola be magnano zegny? Araka ny koragny zegny fô hagnampy zah zegny jusque zegny nahatonga izy nangalatra raha nagnano io. Ke izy hagnampy anao ke tsy mba mizaha hevitra hafa fa halatra ny hitany mahafinaritra azy. Eh tsy haiko e fa izy igny, igny dôko hitany mahafinaritra azy matoa izy natany. Eh zao raha ambarako anao mama e, efa tsisy vôla hagnavôtagna azy matoa izy tsy nahay nitandrigny, mahatanty izy à prison agny fa mba mila hely izy fay hely agny. Sarakadiboka fa tsy voahavotra e, satria raha fa agny, atakory? Na dia handany vola misy firy agn'aliny fa i tsy fa fa tsy hevitra. Tegny mamantsika fa nisy fotoagna andro araiky tsy nihinagna tamin'ny fagnafagna volanazy, ize hagnano koa, eto tsy olo hahefa zegny eky e, mba mbola hely izy agny. He izy kony efa agny e, fa agny zey. Avôtagna amy raha raiky magnano koa, zegny bôka mbola mieritreritra izy havoatan'ologna, mbola ho agny izy. Eh magnonofy fô ndraiky izy agny fa i tsy olo hagnavotra azy eky. Zy raha izy malaky hafaka i tsy raha mahafehy azy. Magnano koa izy. Aterigny aminazy igny kony efa tsy ho hisy e. Ke zegny edy baka ivolagnako anao zegny. Apitraho agny izy oza. Zegny ndraiky na de magnano zegny fa zy kony zanaka e. Ke zanaka mama handreraka. Aa ary eo edy enao e. Ary atakory. Hum sady za ze kony fa fianaragna anakafo raha iasako loha e, za fa tsy hiasa loha amin'olo lefaka igny. Ary za raha ambarako anao mama za tsy mahavita andeha hagnatrikatrika hanigny agny, fianaragna anahy tapaka fagnateragna hanigny za tsy mahavita. Ary izy koa magnano zegny tohizo feky fianaragna anao e. Kely mbô nankôry mô bokin'ny raha kena nividiana. Ah, igny ndraiky mama fanaziko. Ary tena azahoana vôla. Ia, zio kony mama hôlogno tô tsy maintsy misy ny tsara sitrapo fogna e. Za nitretre hely problème anahy nisy lehilahy zay président tribunal zay, avy teo za namezany vôla. Ino? Hafa izy zegny, raha ambarako anao zegny ke. Tandremo edy zanako e, hagnano olo fahagna koa. Zegny kony mama tsy ela fahagna e, ary za tsy nangataka zegny taminazy moa sitraponazy nagnome zegny za, ary hitako fa tena vokatra fonazy madio nagnomezany azy. Mbô zovy kôlo tsara fagnahy be magnano zegny. Président tribunal za mbala feky te antsoy eto. Zany? Ah, aleo tonga de vantagniny zany ny resaka e, tsy atao sômasôma fa tonga de koragna avy de vava ny raha tô. Tsy avô nenaha fô. Elaela ny fankahitantsika zay. Mitempo fitiavagna anazy zaho. Tiako anao i. Ino? Zay e! Tiako ana io. Zao raha ambarako anao e. Zehay boka zanak'olo mijaly. Ke anadahiko ze fa hita fa izy tegna maditry. Za ko andeha hiaraka aminao zegny haiko fianaragna anakahy tsy maintsy voahelingeligny. Ke za rô tsy de loatra hiditry amizegny fa fianaragna anakahy akendriky masetry za e. Sady zany anie e, raha aminahy zany tsy olagna satria aho za vonogno hikarakara anah amin'ny fianaragna azany ary za tsy raha hoe ankalefaka fa tegna hifankatia tokoa. Ya, nare lehilahy bôka tsy maintsy magnano zegny fô amin'ny voalohany. Ya, oary bôka zavanao azy. Hum, sintrany rô antsika tsy hagnano zegny fa raisiko ohatra anadahiko anao e, mba ataoko fahatelon'ny anada- faharoan'ny anadahiko. Le za tananadana anie tsy olagna e, fa le fônakà tiao anah zany magnome olagna satria tsy kehiny atanadahy zany. Ke magnino manao ko mitady vaiavy hafa e? Za kofa tonga teto tsy vaiavy hafa hitako fa afa tsy anah. Ka za midika fô anjarako ny fankahitantsika tamin'ny andro igny. Ke raha ohatra za zegny le isaka week-end ohatra ndraha Mandeha magnanognano asa hely aminao agny aminjay zegny anao mba mahita za mbô. Mbô mifafafafa hely zegny fitiavanao za e, nagnino tsy ataontsika zegny fa mankamôramôra azy. Aa le anao mijaly magnanjany baka tsy tsy ankiahiko zany rô, lasa mpiasako ndraiky baka anao amizany fa tsy lasa tsy lasa olo tiako. K'efa zegny lahatra namitran'Jagnahary zahay ke atao kôry e. Aa tsy kehiko zany. Sady raha ny tegna marigny kony raha tsy haiko volagniko aminao niany e. Hitanao boka mamako mijaly asa ke tsy haiko ndeha hangataka asa aminao ato, ato izy ave miasa. Ya, ny amizany aloha tsy olagna, tsy olagna zay. Izy koa fa vognogno izy miasa, ino aby moa asa vitan'i mamanà? Ehe, asana sy ndraiky mpanasa lamba, ave mipasy, karakaraha zegny fô tsisy e. Ya, tsy olagna zany fa raha mandeha atô mamanà ndeso atôy, atô zay mikoragna, zay anaovantsika azy e, asa manankôry zany? Ya, zegny ndraiky tsy olagna. Ya, fa le anao tsy magneky ny iarahantsika baka olagna, allô. K'enao ndraiky ma raha tegna vogno tsara be ôhatra hiantoko fianaragna anakah. Vitako zany, za olo miasa zany, vitako zany. Anao mahazo matoky fa za tô tsisy vaiavy hafa eky eto na agny na aiza kô tsy anà izy efa hitako tô. Sao de endriky anao i magnararaotra zahay mijaly ty e. Olo mijaly tsy azo araraotigny satria o mampagnify. Ya, zay izy. Olo koa fa sahiragna tokony ampiagna izy. Ke zegny edy baka volaniko aminao zay tokony ampianao avy aminjay anao mitondra otri-pianadahy zegny antsika roe. Tsy mety za fônah koa tsy raha hoe hiaraka aminah. Igny avy aminjay le fiarahantsika igny mampitombo zavatra maro ahafahagna magnampy anare maromaro koa. Ehe izy koa magnano zegny edy anao koa vogniko hiantoka fianaragna anakahy zegny tsy magnino basy fa ekeko zegny fangatahagna anao aminahy. Zay zany eh, ndeso tô ary mamanao andaminantsika koragna. Za igny nomaly boka tsy ekegny tanena. Ana igny haiko fa mbola vesiko. Ke za zay magnontany anah taiza moa na igny nomaly igny. Humm za igny mama tagny tam ville tagny e mbô nizahazaha raha tagny. Za lehilahy koa. Ehe nizaha raha mahavelogno fô fa tsisy ze. Hagnano ohatry zokinay igny koa moa na i. Ke olo mizaha raha mahavelogno zegny mama ke hagnano ohatry zokiko koa. Ah tsara fagnahy za boka mivôlagna fô. Fa zao izy mama e. Zay boka za igny nomaly nandeha niboaka igny nahita asa zay ke anao sa manankôry asa hagnano. Tam'za nandeha nagnary trano ana avy te. Ke anao zegny mama kô vogno hiasa tena halainy zegny e, zegny ndraiky mpiasam-panjakagna amy tanàgna eto. Zegny ozy izy ena ozy izy. Ia. Sao de nahay mavandy fogna e. Zegny mama tsy vandy koa sady karamanao agny hasiko antoko fa mba tsaratsara ny te. Ah ia, koa magnanjegny ndraiky tsy magnino zegny. Sady za io nandeha nagnakitra hanigny tagny, hitako nao re tegna fa mahia hely. Nanakôry tsara be mama. Zagny izy efa nahia hely izy akagny, tsy raha mihinagna raha vantagna. Ke iny efa nagnanaragna izy teo e, ke izy e mbola nagnano koa. Ary tribonaly anazy igny mbola tsy hay lerany zegny. Ary ato ato zay mama karaha ho hisy tribunal zegny e. Eh zegny ndraiky mbola tsy regniky e. Asa mety agnatin'izegny izy asa raha manankôry olo. Eh tsy eo aby zareo agny fô kony mahay raha tandreo izy e, satria izy efa mindreky agny ke. Ehe mendry fitsaragna agny feky e fa e tsy tsisy olo mahita vôla hagnavotagna azy agny. Hum ke aiza moa tragnon'olo hiasagna zegny? Fa ary agny Analamanga agny. Aiza e? Analamanga oza. Ah! Tsy mampijaly fahôragna eky mandeha akagny moa. Antegna hitady vôla zegny mama manankôry e. Anà ko Miaretagna fô. Anà ko mbô hijaly amy raha zegny e, satria anà mivezivezy anà mandeha magnakatra lamba aminazy. I tsy magnino mama fa zegny lahatra ataoko akôry. Sady aminazy eo kony mama misy rano anasagna e, fa tsy afa agny fô anao mipasy sady manasa, tsy magnino aby, tsy taterigny agny zegny aby. Zany moa zy. Haiko zegny fa tsy mety handreraka anao donc e. Ya, koa magnanjegny ndraiky izy mbô eo eo. Io e mamako zegny. Ah, io mamanao? Ya. Eh, faly mahafantatra anao maman'i maman'i Soameva e. Ya, za ko magnano ohatrinona zany? Ya, eh eh, agnarako moa Iavotro. Azôvy e? Iavotro agnarako ô. Mafy nga tôrotry zanako eky sôranà io e. Ah, zanakà misy mitôvy karaha zaha. Fa nga tôrotry zanako eky sôranà io e. Ah, anà karaha variagna. Ehe, tsy zay fa nisy raha fanahaka fôgna. Ah, ehe, i araka ny koragnanay nifanaovanay sy Soameva baka. Ah. Ah, anà zegny karaha manasa lamba ohatrohatr'izany. Oh, tegna mahavita manasa e. Ya eh, tsy magnino zany, ohatrino isaka lamba manaovanao azy? Igny ndraiky arakaraka anà tompony fogna eky e, zay anaovanao azy. Ah, izao zany, ata isam-bôlagna zany karaha manao, ataontsika enigny aligny isam-bôlagna. Ah, ya, zegny ndraiky tsara. Izy io moa fa hela ndraiky moa nanaovanao asa sasa lamba i. Rango vadikinato fô kony zay fa nanasa azy teo edy e, ary nifatesany zay fa hela hono. Humm, ia eh eh, mafiregny zany e, ia zany zany mba ahafahako magnampy anareo agny aminareo akagny, humm. Ia, misaotra anà mialoha e. Ia. Tegna isaoragna anao e. Eh eh, ny amin'igny ndraiky tsy dia misy isaorana loatra fô asa fa afaka ombiagna anà manomboko manasa, ah maraigny dôko e, maraigny anà mipody fa mangala lamba edy. Zegny hela jiaby igny mô raha diska nikarapaka e, zay edy vao hita tegna ny marigny. Za hela jiaby igny reraka nikarapaka asa, zay ko vao nahita fa tegna raikitry aminazy e. Hum. Mahita raha viloma helinay mianaka. Zanakan-tegna moa maditry, araiky ody mbô azony tavandraigny mbô miandry izy araka ady magnampy an-tegna. Araiky agny efa mahia hely migadra miamby tribonaly zany. Ha! Miandry tribonaly? Zegny hoy zareo e! Zay tô raha mizaha fa miraha tandreo izy akay. Humm! Ya eh eh, regny zany e! Ary zany tsara ny volagnin'i Soameva taminah eh! Eh zegny kony takatra jialy ty fa tsy tsaroagna eky ny nenagna zegny eh! Ya, tsy maintsy zahavagna ndraiky baka momba zany, satria antegna mba niananianatra mombamomba zany ndraiky. Ya eh, misaotra anah mialoha edy amizagny eh! Humm! Fa zy ndraiky kony edy zao eh! Anao na niantra, izy koa raha am rariny raha nampigadra azy koa tsy kehin'olo maro hanankôry. Ka zay baka, izy koa am rariny baka izy rariny izy sazigny, fa izy koa tsy am rariny izy tokony raha tsy atao karaha zany izy am maha tsy maha marigny azy. Raha natandre izy koa tegna fa hitako fa dila loatra eky e, tegna marigny. Izy moa zany ino nahatonga izy nigadra io? Nagnodian-dre namaky tragno zany. Izy moa nagnodiagna sa tegna namaky? Hipoka tsy eky aminazy. Ah, ia eh eh. Mbala ho hitantsika zany tegna marigny amizay iandraisantsika fitsaragna zay fa afaka mandeha nareo izy koa managna tany tokony homboagna. Ia eh, ary tsika tô handalo eh, maraigny koa mipody. Zay fa ninay jiaby donc eh. Ia ma tsy ela dao-draha tô ndiso hely tô misy vôla hely zany agnampiagnare tao bazary tô roy aligny tô. Ma misaotra anao eh. Eh i tsisy isaoragna. Ary mandalo ary eh. Hum amaraigny aza adigno mangala lamba eh. Ya marandraigny be za fa avy. Ka i tegna mbô amboatramboatra haigny hely e! Ela zeo! Veloma fana ndraiky tsy vakiny fogna tsy nentegna ato fa mahitsy ô! Eh zegny ko ndraiky mama marigny e! Nafy baka diantsika zay ary zy le zoky lahy tegna nahery nampijaly antsika e! Asa ino koroantsika agneny? Tsy magnino mama fa atao hena donc e! Avy ake harontsika ino e? Eh mividy carotte miaraka pomme de terre re hagny. Ma fa ela tsy nandokisako eky raha magnanjany e! Ke zegny edy bôka vidianagna azy. Mbô tsaroako eky andoko zay niany moa. Ambilay zavako amy taratasy hely misy lisitry ny fandokisagna kabaky igny. Handoko kabaka eby mama ho sarotro. Anà mahay moa? Haiko de za olo nianatra be karaha za ty tsy hahay handoko kabaka. Antsika tamo ndraiky nandoky raha nagnanjagny. Ii mama tsy magnino ô, vidio fô. Ia, vidigny fô ndraiky izy tô agny mahita izy. Ary ôlogno igny tsara fagnahy e, tegna sôragna izy e. Za kony mama mbala tsary nahita olo tsara fagnahy be magnan'igny, sady igny kone le olo nivolaniko taminao igny e. Humm, le nividy bokinà zegny? Ia, igny. Ary tegna tsara fagnahy marigny e. Asa mbô magnakôry eky zanako agny ze. Za koa ndraiky mbô niteraka ohatry le tsara fagnahy be i, pareo e. Antsika ohatry zay boka mama tsy nijaly koa mba nanagna anadahy karaha igny za. Humm, araiky igny efa ifotony ke ampigadragna tsy atehera homba izy. Fa igny ndraiky mama azoko antoko tsy maintsy hafaka fô izy koa managna ny marigny amy fitsaragna i. Atokisanà ndraiky zagny. Eh azoko antoka izy koa managna ny marigny za fa izy koa tsy nety raha nataony ma tsy haiko eky mama e. Ia, igny ndraiky mbola ho hitantsika eo fô tohiny. Ary alôtsika hody fa raha tô niany tsy ho masaka e. Sady zao mama e kabaka ty donc antsika magnatrika hanigny mba agnateragna azy igny fa igny matin-kiao agny e, mbô omegny raha misy menamenaka hely donc e. Aa, igny kony agnateragna amy tô e. Mba atao maromaro aminjay izy mba forme forme avy agny. Aa, mbô mafimafy hely izy miboaka avy agny. Mbô ino ko moa niany navy anakato zandriky? He he niany latsinainy. Humm ary namako tsara ndraiky nagnatitra hanigny anah tato, ary anah io nandeha nagnatitra hanigny hoanao tsara rô ndesinah anah io ah mbola mipetraka amy mama ka. Andeha hipetraka aiza koa? Mama ke boka tsara ndeha ndeha rô tsara be magnanto e. Ia e, mba misy ologno mahay miantra ologno nampiasa azy. Humm ary ho ahy zany mahita rô tsara fa doko misy vôla misy vôla moa mama ka doko e. Nisinisy hely tsy karaha izy taloha. Humm Ary manakory moa ry ka mama ka tsy mbo mizaha hevitry hoe angalagna za akato? Zay ao boka ndraiky fa magnano anao ndraiky matokisa fa agny fa misy ologno mikarakara zegny. Wa zalahy? Ia, fa raha ambarako anao ko mbô fa hafa mba magnovoao e! Ehe zany boka ndraiky hiôva fa na antegna mbola akato ke fa za ndraiky raha koragnina zao moa izy hikarakara za. Valà! Eh tsisy vanolahy zegny olo tsara sitrapo za. Humm tegna ambara mama fô asaivo mikarakara fa zaha tegna fa tsy tia hipetraka ato eh, satria tegna fa raharaha raha ato, karaha hifoaty fogna sagnatria ny vava. Aiza baka anao te efa navôtagna igny mbala nagnano koa, asa ino loatra raha mahatonga anao nagnano karaha i. Mama koa sahiragna e, mitady vôla nagnampy azy zah igny. Ke nagnampy azy ke halatra edy raha hitanao mety. Zah kony tegna tsy nagnampo hitakatra koa zah hitanà igny e. Hum nampogno savy mandeha aligny mahay takatr'ologno ke intsika ke anao olombelogno be karaha anao i. Ehe, ataovy hevitry fokony ahafahagna akato e, misy magnampy mama mitady vôla igny. Zay fa hohano hanigny hoe za fa tsy ho ela handeha. Ouh, tegna tsara ohatry tô ana hanigny naterinare taminah to. Zay raha natsiro zalah kabaka e. Wa zalah e. Sady anao io ko ndraiky karakarain'ologno moa raha lefaka fogna e. Za ko ataoko hafaka avy ato tegna ho hisy fagnahy aminjay eky zahy. Tegna marigny. Ambara mamagny izy koa hafaka zany misy fagnahy zany eo ambarao izy agny. Humm, vogniko hiôva eky manao io satria efa nahampihampy anao bôka fijanonanao tato zay. Ary tsara ho hainao koa le zokinakahy. Mamagny hely fa harary fo azon'ny fieritreretagna anao am prison aty. Ya, zany baka atao karakara malakilaky izy. Misy afahany fahako akagny zay fe tsy marary fô za fe boka magnampy azy. Anao iko ndraiky tian'ologno fa izy edy zegny e. Aa ehe za zany doko tegna tsara sady tian'ologno tian-jagnahary sy raha tsaratsara an'zany ko afaka doko za tô ato. Ah. Azafady maman'i Soameva, misy raha tiako ataniagna anà. Raha mikasika ino eky zany? Eh, mialohan'izany mbalôha tegna madiza raha tragno eh, harena i tsara asa. Ya, fa i raha ataky e. Ata hevitra edy ny mahatsara azy beky hahatsara karaman-tegna koa. Marigny hoana ô. I koa za nagnano tô moa tsy efako tô. Fa karaha taratra mangilangilatra aby antegna rô zalah. Ya zay momba igny fa hoy izy Soameva baka taminahy andra raiky zay, anare zegny karaha efa avy nipetraka ta Sambava. Ya, zahay taloha nipetraka tagny fa zay zay fa eto fa zay mipetraka. Firy tagno anare nipetraka tagny? Tagny natombo zahay tô e, fa tato afara fa zahay zay nipetraka eto. Ah, zany moa zy. Ah, noho n'ino zany nahatonga re nifindra tato? Tamin'izay niteraka zanakanay talagn'ologno nisy olagna be taminay de izay teny voatery nifindra tô fe. Ah, zay olagna tamin'le zanakanà voalohany zany nahatonga re nifindra tato? Ein. Ah, ary nanakôry ozy izy vadinà tam'zay? Zany baka izy baka nisafidy zahay fa hipetraka tô zahay. Hum, ary aiza zany le talagn'olon'ny zanakanareo am'zay? Izy baka izy nigadra akagny e, fa tsy hay raha taiziny. Na tribunal anazy zegny fa tsy hay o. Ah, ya, izy koa mikasiky ingahy ta tribunal igny afaka maraigny, afaka maraigny. Eh, aza miasa lôha ndraiky anà amin'igny fa ho hitantsika eo nanaovagna azy e. Mbô karakaray hely zigny zanako e. Zay ndraiky hono mba fa magnano aigny tsy ho zavatra aminazy io aka fa mbala tsy hitako fô sôran'ingahy zany. Dossier-nazy ndraiky afa azohazoko hono mba fa nandalo ambany masoko. Aa. Ah za ndraiky mbô mipetraka fanontaniagna aminà. Anare ndraiky someva i boka karaha hitako mandehandeha mandehandeha raha mankory loatra moa nare ka tsy azoko mihitsy ny raha tianare hatao e. Ah, marigny ny nama ma. Ah, tsy avoan'ny anah ny tegna marigny fa zanakao igny tiako. Miaraka zay herin'ny Soameva igny. Ma, anah io tsy handratra zanako edy moa? Ah, anah baka za taitry mama fa za tsy vogno handratra zanakah fa tegna am-pitiavagna itiavako azy. Ehe, zanako tegna za raty ny zanako tegna marigny e. Zay anie ho za ô, za baka tsy vogno handratra zanakao za fa fifankatiavagnanay roa io. Ke nagnino izy tsy boahana amy za ray aman-dreny izay mamarika na tia izy e? Ah, somary miala tsiny aminah malôha izy koa ke le tafinagnanignany fahatany tambadibadiky tato. Nanjary karaha tsy azo honogno fisianare ray aman-dreny fa izay zegny moa fa regninah ke. Antako fa na afa tsy aika sarotra ke aminazy zany. Ya, koa zavagna amy raha vitanah ndraiky hono tokony tsy hahasarotro fa sao de magnararaotra zahay fa mijaly tô mahay ampijaligny fogna. Ah, za koa vao nampijaly anareo zany tsy nagnanigny fitiavako are ela jiaby zay. Ke ino moa tanjognonao am fitiavana zanako? Moi, araka ny koragniny taminahy zay maromaro koragna fô ny tanjogny zany izy mbola mianatra zah zany miantoko raha jiaby ianarany tsy magnino zay fa avôtagna izy am fianaragna ke aza mampiasa lôha anaky zany. Ah, ya tsy magnino zegny, zegny boka tsaratsara aminahy. Ary zah vognoko hagnampy are jiaby. Zegny e tiako aminazy fa sahiragna zahay teza eo. Ia. Zay zany nagnantsovako anao e, sao de fô mbola maro ny asa tokony atao ka misaotra anao e. Sasanaha zay ndraiky mbola misimisy fa za indeha an'asa e. Ia, izy koa fa reraka aza magnano forcer loatra e, tsy voatery ho vita niany ny asa na roa fa sasana rehefa reradreraka mody anà. Ehe, tsara edy ho anà nahavy io navy nasiasin'ny razagna zany anà i baba e. Misy raha mampangeliketiky sôfigny tiako ho hay, ke izy io zany tôhiny koragna tagny tamin'ny antsika mbola tan-tanàgna tagny. Andro hafa ho anà hono ke atako fa mbala araraotiko fahaviana zay hoe edy ilazagna zany fô. Za fa mangeliketiky ty hitandregny raha zany e, satria o amin'ny asako e baka za i amin'ny amaray zany, efa anomboko zany manomboko mitsara zaho, ka misy ôlogno zany am- man- magnandindondindogno zaho hoe karaha misy ifandraisany aminahy zany le raha, ke tiako mba hazavaina hely raha momba zany fô misy raha tsy mazava. Ya, ehe, marigny zany zanako lahy. Izy io moa zany araka ny efa nampahafantarako anah hatrizay o, raha ny tegna marigny zany anah zany zaza natsangako araka ny hitanao amin'ny copie le tegna magnelingeligny anah io zany, ke maha zaza natsangako anah zany. Ho tantaraiko Ody! Ody! Karaha misy ologno zany. Ya, zany mpagnamboatra tragno ato. Ah, mandroso fogna anah, midira fô. Salama tompoko ô. Salama e. Salama e. Ato moa nisy vahiny. Ya, io i babako e, tsara ampahafantarigny anah. Io ndraiky baba ologno mpagnamboatra tragno akato, mpitahataha zah ato. Ya, faly mahafantatra anazy. Io koa le vaiavy volagnintsika zany. Le hoe magnandinindindigno anahy zay na. Ya. Asa. Ah, ya, mahazo mipetrapetraka anao maman'i Soameva fa misy koragna hely. Ya, misaotra. Asa atantsika maraigny koragna. Aha, tonga de tohizo, tsara zany ampahafantarigny anah. Tsara zany. Tô zany mbô koragna raiky amintsika zany izy. Ya. Ya eh. Ah, zao basy izy. Ke araka ny nivolagniko te zany, zaza natsangako zany anao. Maman, mbô magnakory koragnandreto niany mbô misy idirako edy zany niany moa? Ya. Ah, ke ana zaza natsangako, ana ze moa fa goalahy sady efa miasa koa tsara zany ampahafantarigny anah ny marigny jiaby. Ke raha ny tegna marigny am'zy zany, zah tegna tsy niteraka zahay ndraiky vady, ke zahay tsy niteraka moa tsy hay hoe sa hoe anjara namen-jagnahary fô sendra zahay zany avy tambanivohitro zay handeha ta Sambava tao de tôjy naharegny goaigoaikin-jaza nitomoagny zany zahay agnalan-draha tsy zahavako ndre nisy zaza mena hely tagnaty ala ta, ke zaza iny nitomoagny hely tao tsy hainay zany reniny. Taiza izy io? Tagny ta Sambava tagny za, ta Sambava tagny nisehoan'ny raha io. Ke mety zaza narian'ny reniny angamba izy io, de i zany zaza hitanay de farany moa zahay zany nitarimy azy. Ma zegny la zanako e! Ary aiza i Zey ramose? Ya, hotohizantsika baka koragna. Vao maika raha toa tsy azoko honogno kony papè. A, ho azonao izy, izy koa zany edy ny fandehany. Ake izy avy aminjay zany kôfa nitaizainay igny araka ny ahitanao izy amy kôpy io igny, tsy zaza nateraka anay zany anah fa natsangako. Ke le tegna ray aman-dreninah zany tegna ialagna tsiny aminah fa tegna tsy haiko e, sady tsy hitanay maso koa. Ah, dikan'izany zegny za tsy nateraka anare fa natsangana anare. Ya, natsangana anay zany Ary le ianao. tegna ray aman-dreniko zany aiza? Io ny tegna tsy haiko e. Mano hely edy za mbô hitantara ninahy edy. Zipoka tsy zegny fa zahay efa vadiany niteraka hambagna. Ke izy avy teo zahay boka fa nitarimy zaza hambagna. Ke voatery araiky fô nalaigny araiky avy teo tafinariagna e, nagnanjany. Ary any tany nagna any tany nivolagninahy zegny misy tany nagnimbilanay zaza e. Ha! Sao de mbô nala zanako zany eky e. Za maregny fa ndeha nikoragna zany, za mihevitry fa mety za zany le zaza narianareo hitan'ny ramose tô nitarimy zaho. Aiza agny izy e? Amy tany nivolagniny teo edy nagnimbilanay zany. Fa zao ndreky raha fagnamarigna hely zany baka saro-pantarigny hoe zanak'anah marigny sa manankôry, fa ny raha hitanay teo ndreky tamin'ny zaza i zany, izy malôha ka nifôgno, nifôgno lamban-jaza madiniky regny izy e, nifôgno regny napetraka andre te, avy eo raha nipetraka niaraka taminazy teo, Nisy vôla 22 zay nipetraka teo. Ma! Zegny efa izy edy. Ha! Mamako ana! Eh donc efa izy rô mamanao eh, efa marigny edy donc zay zany fô ny raha navianjare Antsohihy tô fogna tsy haiko eh, sa ino raha navianare t'Antsohihy tatô? Mama. Mamako! Ana igny zanako hitako fogna. Tsy nampoiziko mama za mbola mpanody anah. Ma tsy nampoiziko enah olo zanako igny. Eh tsy nampoiziko an'zigny. Dikan'izany zany Soameva zany anabaviko. Eh zany eh anabavinao azy. Ary hambagna aminah mitsy lehy am prison wa. Nagnino? Hambagna aminao za satria nareo olo roa. Maty zahay tegna marigny. Izy anie olo mitsaraiky voalohany za mitsara e. Eh izy e. Ah. Atako kôreky zany. Rahalahy edy vo voalohany hasa fa rahalahy olo tsaraiky. Tena io moa voalohany nitsara olo am tô. Ia. Ary nagnino moa mama za nariagna nagnanjany zalah? Zahay lah fady nitarimy zaza hambagna ary zahay nisafidy. Izy zegny tegna nitafisafidinay ke izy igny zahay nahazo ny tsy nanjary igny. Nanjary jobogna lampary zegny e. Tegna nahazo ny lanim-boagny eky zay nifidy zigny e. Tsy agnomezagna tsigny re zany e. Noho ny fomba izay misy eo aminareo. Fa manomboka izay tsy tokony efa ialagna fatifaty zany e, zany efa tsy mandaitry, zany tsisy dikany. Ka an- matoa izy hambagna avy agny efa raha namen-jagnahary zany fa tsy azo sarahigny. Zany edy mahatonga i tsy ety nanjary le raiky zany nisarahanareo aminahy ke. Mifonako zanako ô mamelà za fa zigny raha talôha zegny e fa tsy hain-tegna. Eh zany tsisy fagnomezan-tsigny aminà satria o na raha atanarem zany tsy fantatrare ke hentagna anare zalah alaigny eh mifindra tô re jiaby mipetraka fô tsy anjarako koa ny hiaraka amrô hagny amy Soameva zany zy zany havagna tsy fantatra zany tsy mampandôzaka eh. Alao agn'eritreritre tsy azontsika itohizana. Afaka edy anah i zanako edy e! Tandremo ndreky. Ary i lehilahy mantotry i rahalahinah zany. Ossy! Rahalahy kevy taiza moa izy i mama? Raha tsara ho hainah baka nare i hambagna. Ossy! Aa! Ary za ndako raha nivolagnina te tamin'ny andro raiky igny tsy nahaizany safidy anah hoe ozy nambaranah kaiky zahy i rahalahy ky mama Nariana. Humm! Ary eritreritrenah igny ho nanarigny fogna. Eh! Oa rahalahy ky anah azo azo agnaragna azy tô. Eh tegna mbola tsy hay agnaragna azy io eh. Avotry zegny ndraiky nanontany agnaragnan'olo nitarimy izy tagny. Ke jusqu'à ze. Tsara zany ny ambaranà fô iavotro agnarako ka tamin'ny mety mbala tsisy agnaragna donc tam'zay za narian'i mama zany, zany tsy ahafantarany agnarako fa tanagna miavotro zany fogna agnaragna e. Eh eh, za ndraiky rahalahy Noré agnaragnanahy eh, Noré. Tegna malaza amin'ny ditriko anah io edy eh. Tegna re za tegna avotro marigny eh. Tegna zay tô ataoko ngoagnam-bintagna ataoko zahay tô fô tegna ka namono kolagniny niahy ndraiky fa tsy editra eky za rahalahy ke sao de managna rahalahy président tribunal zany ke hagnararaotra eh tsy hagnararaotra fô raha ambarako anah fô tadiavo asa za eh. Tsara baka antegna koa fa mahatsapa tegna amin'ny raha tsy mety atan-tegna. Ke na ze na nenigny edy eh. Heloko ibabohagna zany mody rariny, ny dikan'izany aza magnano eky amin'ny magnaraka eh. Ke ataovy sisa ho anao zay zavatra niboaka zay fa hita tsy mety ary vogno ndraiky za hizaha asa saza anao ambadibadika agny. Hum hum ke afa ato antsika mipetraka eh! Ary anah zany baba raiky rô. Tegna hisaoragna izy eh! Isaoragna anao amin'ny fitaizena zaho nanomboko mbola hely bariko amizeo i. Mbola zazamena izy bariko tamizey. Ya eh, igny tsy fisaoragna amin'igny fô afa nagnan'igny zany lahatra zay nampomboan-jagnahary ny fiaignanantsika ke tsy maintsy nitanterahiny ke tsisy fisaoragna amin'igny fô sady zaho araka ny volagniko nomoaligny igny sady hametraka rasavôlagna aminareo e, za zay mô fa hody ke am- atao amin'ny andro hafa koa mamangivangy areo atao e, zay tô sambavaka fôgna. Ya, amin'ny amin'igny ndraiky misaotra anao e, tegna misaotra anao e, koa tsy anah zy tsy hitako hoe ohatr'izay e. Ya eh, Andro hafa ndraiky mandeha mamangy anareo akagny. Ya. Ya eh eh, fisaoragna zany mitovy amin'ny fary lava vany zany tsy lany amamiagna ke mbala magnano fisaoragna faramparany tô zany misy zavatra mba fagnomezagna atolotro anao ny taiza ray aman-dreny ny taiza, tsy vidin'ny fitaizagna zay fa mba fagnomezagna hasigny noho ny fitaizana zaho nanomboka tamin'ny mbola hely jusque am'zikiwy ke enga anie Andriamanitra manan-karem-pahasoavagna hamaly soa anao fa tô zay ny vôla 10 millions omegny anao ho fagnomezagna fankatoavagna ny fitaizana zaho. Ka igny tsy hoe mahavelogno anao jusque anao maty fa mba igny zany no misy nentigny namegny anao fa raha misy olagna ndraiky agny amin'ny fiarahamonigny misy anao agny tongava fa za mbola zanakao eto ka tsy magnadigno anao na ino kidona na ino kiatrana.